miarabantsika tsirairay avy manaraka an'izao fandaharana izao indray a miomana eona amin'Andriamanitra ao volana novambra 17 tsika izao andray teny santsika dia ao amin'ny romanina toko favalo andininy voalohany ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalàn'ny fanahanaina no nahafaka tamin'ny lalàn'ny ota sy ny fahafatesana fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofo nahalemy azy dia vita n'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo mba hahatanteraka ny fahamarinana ilain'ny lalàna amintsika izay tsy mandeha araka ny nofo fa araka ny fanahy fa izay araka ny nofo dia mihevitra ny zavatry ny nofo fa izay araka ny fanahy kosa mihevitra izay zavatry ny fanahy fa fihevitry ny nofo dia fahafatesana fa ny fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo fa tsy mba manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy hainy akory izany ary izay eo amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra fa nareo tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy raha ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo fa raha misy kosa tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy amen. Androany fanahy masina dia hampianatra antsika hoe misy fiainam-baovao ao amin'i Jesosy, misy fahagagam-piainana ao amin'i Jesosy, misy fiainana vaovao ao amin'i Jesosy. Fiainana vaovao io tsy resaka zavatra ny tany resahako aminao hoe lasa miliardera, lasa mpanefoefo, lasa manana villa 2-3, lasa manana fiara 10, lasa tena mpanan-karembe zay voizin'ny mpitory filazantsara maro amin'izao fotoana hoe raha ao amin'ny tompo ianao dia ho azonao zarehetra zany. Tsy zany resahako aminao eto, tsy zany ny resahan'ny baiboly eto, fa ny resahan'ny tenin'Andriamanitra eto dia zao lay fandehanana araka ny fanahy. Ny fandehanana araka ny fanahy dia mahatonga anao tsy hanota intsony, tsy ho andevo ny fahotana intsony, fa mahatonga anao ny sitrapon'Andriamanitra. Teo aloha teo antsika dia nisy an'ilay toriteny ilay hoe Jesosy mpanafaka, manafaka amin'izay mangeja rehetra, manafaka amin'ny fahotana. Dia androany tsika dia ampianarin'ny tompo mihitsy hoe manova tanteraka ny fiainan'i Jesosy. Izao ny fahamarinana, isaky ny manatona an'i Jesosy tsika mifona amin'ny fo tsotra ary tena hoe amin'ny fo madio, ataoko hoe tena hoe miaiky fahotana zany ary tena hoe mangataka famelan-keloka dia mamela ny fahotantsika ny tompo. Voalaza hoe raha miaiky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marina izy manadio antsika, mamela antsika, manafaka antsika amin'ny fahotana. Zany isaky manatona antsika dia mamela izy, mamela izy, mamela izy. Fa zao misy fahamarinana mila fantatra ambonin'izay. Raha ohatra ka eo amin'ny karoanao ao an-trano ohatra, hitanao misy rano mipotra foana. Rehefa mipotra iny rano iny tsy tokony hisy rano zany ny gorodona, ny carreau tsy tokony hisy rano eo fa tokony ho madio, ho maina. Nefa misy rano mipotra foana eo. Rehefa misy rano eo ny ataonao voalohany indrindra dia maka serpillère amafana an'iny dia voafafa iny. Rehefa voafafa nefa iny afaka kelikely eo indray dia iny indray fa misy rano mipotra. Dia rehefa misy rano mipotra iny dia maka indray ianao serpillère dia fafanao. Dia isaky ny mihetsika zany dia voafafa foana iny. Fa zao tsy mamahan'ilay olana iny satria ilay rano mipotra foana. Fa inona ny tokony atao? Miakatra ambonimbony kokoa. Inona ny mahatonga an'iny rano iny? Avaizy iny rano iny dia tsy hipoiran'iny rano iny tsony zay ny tena vahaolana. Mba tsy tonga anao isaky ny mihetsika dia aka serpillère dia amafan'ilay rano foana. Dia mila miakatra ambonimbony. Dia jerena zany any ambadiky ny any ambadiny carreau any mety misy tuyau tapaka any dia misy foity. Tapahana misy ny rano, ovaina ny tuyau, tapenana dia rehefa vita zay tsisy rano tsony eo amin'ilay carreau. Inona ny zavatra tiana lazaina amintsika? Ny tadiavin'ny tompo amintsika dia olona afaka tsy manota intsony. Satria raha vao mbola miverimberina amin'ny tompo ianao hoe mifona fanandainga, zao anao manatona dia mifona fanandainga,
tonga indray anao raha riva mifona fanandaika tonga indray anao rahapisy de mifona anao fanandaika mamelanao foana ny tompo fa ianao ve tsy reraka isaky ny mesika de le fahotana mitovy foana nentineo anatrehan'ny tompo hoe mifona indray afa fanandaika na hoe mifona indray afa nasika fona indray afa moratezitra mifona indray afa nijery vehivavy ilazy jangajanga tao am-po fona indray afa mbola nanao kolikoly mbola lalàna aminao izy raha izay satria ny zavatra anankiray rehefa miverimberina de lalàna zay de be da be ny olona sala am'izay manatona rehefa lahady na rehefa zabotsina ny fotoam-pivavahana misy a de tena mitomany mihitsy de tena manana fo mangorakoraka mihitsy de mifona de mamela tokoa ny tompo fa vovoaka eo tonga ny rapitso zay mahatonga an'le hoe kristianina lahady fampangalatra koa latsinainy satria mbola misy lalànao de le lalàny ota le lalàny ota zany hoe tsy lenao manota no mampisy le ota fa le ota mihitsy ny ao anatinao le ota mihitsy ny ao anatinao de lenao mangalatra efa vokatry le ota iny fa le ota mihitsy zany no ao anaty de iny lasa lalàna de miverina foana vaolana atolotry ny ten'andriamanitra de zao mila hafahana amin'iny lalàny ota iny ianao mila hafahana amin'iny lalàny ota iny ianao de zay mahatonga le izy aveo hoe fahalamariana kely aloha amin'ity romanina toko favalo andiny voalohany ity de misy tsy ampy io andalatsoratra masina io verset io zany satria voasoratra hoe ary am'izany de tsy misy fanamelohana ho an'izay eo amin'i Kristy Jesosy zay fotsiny eo fa raha ohatra ianao maka version ohatra hoe Louis second raha tsy misy an'izay koa fa ohatra ianao maka hoe version Martin na ianao maka version Osterwald de misy tohany io hoe ho an'izay eo amin'i Kristy Jesosy de izay olona mandeha araka ny fanahy zany hoe ny olona mandeha araka ny fanahy tsy misy fanamelohana intsony ao aminy fa ato anaty baiboly gasy ity sy ny baiboly Louis second sy ny hafa rehetra de nesoriny iny le hoe zay mandeha araka ny fanahy de tsy ampy le fahamarinana ary tsy mitondra fanafahana raha miala iny fa tsy misy fanamelohana zay eo amin'i Kristy Jesosy de izay olona mandeha araka ny fanahy de jereo ny andininy faharoa fa ao amin'i Kristy Jesosy ny lalàny fanahanaina no naafaka tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana misy lalàna anankiroa lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana de ny lalàn'ny fanahanaina ny olona raha vao tsy molona tafahoana marina tamin'i Jesosy ny olona raha vao molona tsy nibebaka marina ny olona raha vao molona misy fahotana miverimberina eo na efa hoe nibebaka sy nan'olo tena ho an' Jesosy izy zay fa mbola ny fahotana miverimberina eo malaky mahazo azy manandevo azy lalàna eo aminy dia lalàn'ny fahotana zay sy lalàn'ny fahafatesana raha miverimberina aminao foana iny fahotana iny ka tsy nanam-potoana ny bebahany ianao de lasa ny fahaverezana ianao fa raha to ka tafahoana amin'i Jesosy marina ianao ary malala an'io hoe lalàn'ny fanahanain'io de tsy miverimberina intsony le fahotana ohatra maka taratasy ahako na maka ty baiboly ty efa fanoarana ataoko teo izy ty tamin'nisy fotoana toroteny tany aloha ty baiboly ty zao raha ohatra ka tsy tazomin'ny tanako izy ty tsy tonga de milatsaka amin'ny tany na eto a Madagasikara na any ampitan-dranomasina rehetra any rehefa ohatra ka mbola eto tany de lalàna zay hoe raha vao tsisy mitazo nyty baiboly ty de milatsaka amin'ny tany inona mahatonga zay satria misy lalàna le lazaintsika hoe la loi de la pesanteur zay 9,8 Newton misitona nyty baiboly ty milatsaka amin'ny tany de lalàna zany zay foana ny lalàna na izanaiza le anao de lalàna mipetraka zay fa maninony zao ty tsy milatsaka ty satria misy hery amboniny no le fisotomany tany mitazona azy de tsy inona fa ty herin'ny ty tanako ty de lasa tsy lalàna amin'le baiboly tsy no milatsaka fa mijanona eo izy zany hoe ny tia natoro amintsika de zao rehefa tafahoana amin'i Jesosy sika de le lalàna le manota iny le lalàn'ny fahafatesana sy ny fahotana iny afaka iny satria misy lalàna vaovao aminao de le lalàna tsy manota ohatra faharoa raha eto tany ianao vao miakatra ambony ianao le loi du pesanteur io foana miakatra ambony ianao ka tsisy mitazona raha tsisy hitazomanao raha tsisy antonanao totona amin'ny tany foana ianao satria efa lalàna zay fa zao nge midira ao anaty avion anankiray de mandeha manidiny ny avion iny de tsy milatsaka ianao
le avion koa tsy milatsaka satria nahoana misy hery amboniny no le fisotomany-tany a amin'le avion le moteur zay matanjaka be de manidina tsy milatsaka intsony ampianarin'ny natiory sika ampianarin'ny famoronan'ny olontsika hoe misy hery vaovao misy fahefana vaovao misy fiainana vaovao ao amin'ny tompo tsy milatsaka iny avion iny eo ihany le lalàna le fisotomana fa tsy manan-kerytsony le lalàna satria misy lalàna ambonino zay de le herin'lay motera ao anatin'le avion ary ianao tsy milatsaka satria ao anatin'iny ianao raha misy olona ao amin'i Kristy zany hoe ianao raha ao amin'i Jesosy hery vaovao lalàn'ny fanahanainany eo aminao de tsy andevon'ny fahotana ntsony ianao ny amo ny hira de mampahery misy hira ataon'ny rahalahy manafanompiezam-pasoavy reo de mampahery hoy le hira zay hoe afaka aho afaka ny gadrako lasa olom-baovao karazany hafa mihitsy a voavonjy a nariko ny fahotana narino ny fahotako azoko ny lanitra ansaramanitra tonga zanak'Andriamanitra tsy verin-dalana intsony zany hoe natonga anazy ho afaka lasa olom-baovao ao amin'ny tompo izy karazany hafa mihitsy zany hoe tsy le olombelona le nateraka teto tany de le mpanota foana fa ifa karazany vaovao satria niditra ao am' Jesosy de lalàn'ny fanahanaina no nanafaka anao zany hoe afaka ianao a tsy hiverimberina ntsony io fahotanao io ho anao androany mety efa reraka ianao hoe ifona am' Jesosy indray am'ty fijangajangany ty ifona am' Jesosy indray am'ty fosafosy ty ifona am' Jesosy indray am'ty fangalarana kely ty ifona am' Jesosy indray am'ty mandaingalaingy ty fa misy lalàna vaovao afaka tsy manota intsony ianao afaka tsy andainga intsony afaka tsy hijangajanga intsony afaka tsy asika intsony afaka tsy hifosafosa intsony afaka tsy anota intsony satria misy lalàna vaovao de le lalàn'ny fanahanaina zany hoe inona ny tokony atao inoy fa efa maty le tantely taloha efa maty le olona taloha zay mahatonga le hoe raha misy olona ao amin'i Kristy a de olona vaovao izy lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao reo le mpanota lava le andevon'ny fahotana tsy andevo intsony satria efa olona vaovao am' Jesosy tsara be nge le tenin'Andriamanitra ao amin'ny Galatiana toko faharoa hoe voaombo miaraka amin'i Kristy ao amin'ny azo fijaliana ary tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ao anatiko halleloia fanambarana mazava be zany ny vahaolana ho asanao zany de ny azo fijalian' Jesosy zay tsy hitoriana ntsony am'izao fotoana fa resaka fananam-bola fanana-karena fananana zavatra ny tany nitoriana aminao nefa le olona gejain'ny nofo gejain'ny fahotana mbola mpanota lava de tsy atoro azy ny vahaolana hoe ny vahaolana ho anao mpanota lava io vahaolana verimberina vahaolana amin'io fahotana verimberina aminao io de tsy resaka fahatanjahantsaina sy resaka fifadikanina kory ary fa resaka finoana hoe maty le olona taloha tsy mahay anao ny sitrapon'Andriamanitra de nitsangana olom-baovao am' Jesosy manana ny fanahy masina afaka manao sitrapon'Andriamanitra lazaiko anao hoe famarina tenin'Andriamanitra fa milaza hoe zay nateraka an'Andriamanitra de tsy mahay manota intsony e satria ny von'Andriamanitra no mitoetra ao aminy jerentsika ao amin'ny Jaona voalohany a toko fa 3 de ozy izy hoe zay rehetra manota mandika ny lalàna 14 fa ny ota no fandikana lalàna ary fantatrareo fa izy efa naseo anaisotra ny ota ary tsy mba misy miota ao aminy de eo amin'ny 9 fanambarana manafaka anao androany ary inoy fanafaka anao izay rehetra mitoetra ao aminy de tsy manota izay rehetra manota de tsy mahita na mahalala an'Andriamanitra de eo ambany eo de misy mihitsy hoe izay rehetra nateraka Andriamanitra de tsy manota satria ny vono mitoetra ao aminy 7 satria tonga ny tompo andrava ny asan'ny devoly izay rehetra nateraka Andriamanitra no tsy manota satria ny vono no mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra zay ny vahaolana le fahaterahany indray le fahaterahana ao amin'Andriamanitra ary le fahalalanao ny fahamarinana hoe ny fanamasina miasa atao anaty koa tsy mangejana intsony ny nofo fa mandeha araka ny fanahy tsy hain'le olona vaovao ntsony ny mandaika tsy hain'le olona vaovao ntsony mora tezitra tsy hain'le olona vaovao ntsony masika tsy hain'le olona vaovao ntsony no mangalatra manao kolikoly mijangajanga no manompo sampy manao ody ratsy ny mialona
ny tsy tia namana ny tsy mamela heloka tsy an'le olona vaovao tsony fa le olona vaovao a mahay manao sitrapon'andriamanitra eto an-tany ianao fa ianao lasa olona vaovao ohatra anao mpisotro toka mpifoka sigara tsy ny sigara anao andeha hoe idina ny usinina mpanao sigara na hoe idina ny bara idina ny famokarana toka rehetra tsy izay vaolana fa eo foana ny usinina mpamokatra toka eo foana ny bara eo foana ny sigara fa ianao nefa olo-baovao tsy lasa makany tsony efa lasa olona vaovao nao tsy antsony ny andehananao ohatrany hoe olona mpanao baolina tsy hoe andeha idina daholo ny stady satria anao tsy te hanao baolina tsony na hoe andeha tsy hamokatra baolina tsony ny mpanao baolina na hoe tsy asiana godasy intsony eo ny godasy eo ny baolina eo ny stady eo ny terrain fa ianao ny olona vaovao lasa tsy mirona any amin'izany tsony zay koa ny zavatra misy eto amin'izao tontolo zao tsika dia miady eo foana le lalàny ota eo foana le fahotana fa ianao efa karazany hafa ianao efa olona vaovao noho ny herin'andriamanitra noho ny fiasan'ny fanamasina noho ny fanavaozany fanahy noho ny azo fijaliana zay nanombona ny tena ny ota dia maty ianao fa nitsangana tamaty mitsangana olom-baovao fa volombelona zany ahako izay mitory aminao tsy andevo ny fahotana intsony noho ny fahasoavan'ny tompo fa tsy noho ny fahatsarako noho ny herin'ny fanamasina noho ny fiasan'ny tompo zay miazonahy ary noho ny tenin'andriamanitra milatsaka atao anatiko tsy hanotako intsony fa afa le fahasoavana hoe anota dia voavela anota dia voavela dia hoe anota foana fahasoavana zany inona ikena fa le tena fahasoavana lehibe dia zao le misitona anao tsy hanota intsony naizanaiza misy ianao zao na ny Koweït ianao na ny Liban ianao na ny Dubai ianao naizanaiza misy ianao eran'izao tontolo zao sy eto Madagasikara ianao zay mieno io afaka ianao afaka amin'ny fangejan'ny fahotana afaka amin'ny lalàn'ny fahafatesana sy ny lalàn'ny fahotana satria maty Jesosy nitsangana tamin'ny maty satria voaomby niaraka tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ianao niara-nalevina tamin'i Jesosy ianao le tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra iny efa maty iny fa efa nitsangana olo-baovao amin'i Jesosy ianao zay le hoe régénération novaina mihitsy ianao dia nateraka olo-baovao amin'ny fanjakan'ny lanitra tsy mahay manota intsony tsy hisy reharehany zany tsy hisy izahozahoany zany satria tsy ianao no manao an'izay fa ny fanamasina ao anatinao fanafahanao anao zany teny zany androany manafaka anao amin'ny lalàn'ny ota sy ny fahafatesana manafaka anao amin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana ny tompo fa manafaka anao izy ary misy lalàn'ny fanahanainao aminao ny fanamasina tsy ezaka ao anao intsony ny anao sitrapon'Andriamanitra tsy vesatra ao anao intsony fa lasa halanao azy ny fahotana lasa nahalanao azy ny fitafiana tsy mendrika ny fitafiana tsy motina halanao azy ny teny ratsy halanao azy ny boky mamoafady ny sary mamoafady halanao azy zay rehetra tsy ankasitran'Andriamanitra satria efa misy natiora vaovao dia ilay lalàn'ny fanahanaina io ny sitrapon'Andriamanitra ny tian'io atao ny sitrapony ny tenin'Andriamanitra ny tian'io atao ary rehefa velanao manjaka ny fanahy dia tsy manan-kery ny nofo tsy manan-kery ny nofo ny herin'ny fanamasina ny vavaka ny finoana ny tenin'Andriamanitra ary ny fiainana araka le tenin'Andriamanitra izay ny vahaolana isaorana ny tompo zany fanafahany zany fanamasina tena mbola hiasa aoriana zao fitoriko zao mbola metraka ao am-ponao sy hiasa ao anatinao zany teny zany ary ho iainanao ho expérimentenao zany hoe afaka amin'ny lalàn'ny ota sy ny fahafatesana fa misy lalàn'ny fanahanaina dia manao sitrapon'Andriamanitra tsisy ota mangeja tsisy ota miverimberina intsony fa tsy manota satria ny von'Andriamanitra no mitoetra aminao dera ho an'i Jesosy Kristy halleloia amen